Ampifaliana no iarabanantsika ny tokatrano izay manaraka ny fandaharana Sahia Lasa Izao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Ny fandaharana Sahia Lasa Izao dia arahantsika isaky ny alarobia sy ny azoma. Ny zoma kosa dia miova endrika vaovao araka izao fahitantsika izao dia ny mpanolotra na manary finina rahery somerabanao sy ny tenako bao razafy mahefa. Miopara bebe kokoa amin'ny resaka politika, vehivavy sy ny tanora manao politika sy ny vehivavy eo amin'ny lafiny sosialy sy ekonomika ny fandaharana izay arahantsika isaky ny azoma. Namana ary finina rahely soa, ahoana ny fahitanao an'izany vehivavy misehatra amin'ny lafiny ara-politika izany? Voalohateny aloha dia mbola manatitra ny fiarabananao ibao razafy mahefa ary miaraba ireo mpijery ny fahitalavitra MPS rehetrehetra eto Madagasikara sy manerana izao tontolo izao. Rehefa tsy mahazo moa ianareo dia eo ny tambazotra serasera izay ahafahantsika manaraka ny fandaharana Sahia Lasa Izao. Ny fahitako izany a, ny vehivavy a misehatra amin'ny lafiny politika dia izao. Ao an-tokantrano nge dia efa politika, politika no atao ao an-tokantrano satria ao no mandrindra ny zavatra rehetra iainany ao an-kohonanao. Izany an-kohonanao politika. Miainga ao an-tokantrano ny politika. Rehefa mahay mandaminy ianao a, tokony handeha ho azy io. Kanefany a, amin'izao fiainantsika izao, tena mandalo fotoatsatro ny vehivavy a. Amin'ny lafiny rehetra rehetra mihitsiny na ny fitaizana ny ankohonana na ny lafiny sakafo hoanina isan'andro ny misy ane tena hoe tsy mandray karama amin'izao hoe misy very asa dia eo izany no mipetraka izany ny tena hoe fahasahiranana mianjady a amin'ny renim-pianakaviana tsy misy tsony ny fitsinjovana ireo renim-pianakaviana fa dia samy manao izay samy mijeriny izay mahaso ny tenany izany amin'izao fotoana izao ka izay no mahatonga hoe rehefa voarindra ny ao an-tokantrano nefany a le fandrindrana le tokantrano mihitsy amin'izao ny tena manahirana satry tena hoe irindra fa le entina anaovana an'izay izany ny tena manahirana ny renim-pianakaviana eo no mahatonga ny vehivavy hoe hijoro a hisehatra amin'ny resaka politika. Mahazava marina tokoa izay namana ary finina rahely soa fa tena manitikitika anaty afantatra hoe inona natonga anareo natonga anao manokana ny fidy ny antokotiko i Madagasikara hiserana amin'izay politika izay. Izaho izany aloha a vao nanomboka mihitsy ny tiako Madagasikara 5 ambin'ny folo taona moa izao izy amin'izao fotoana izao efa nisehatra izany a teo amin'ny resaka politika fa tsy mbola niditra lalina be izay izany mahavehivavy anahy efa mpanolontsaina ny tanàna nandritra ny 2 ambin'ny folo taona tao amin'ny antokotiko Madagasikara efa betsaka izany ny zavatra mba hoe nataoko a teo amin'ny politika tsy vitako rery nefa izany fa teo izany a ny fiantsoana ireo vehivavy satria efa tsy zaka tsony ilay fiainana araka ilay nambarako teo e dia tsy maintsy izany a mitady hevitra anangana hidirana ao amin'ilay antoko politika resy lahatra izany hoe tiako Madagasikara izany ny tena nidirana satria na resy lahatra anay izany a izay vehivavy tiako Madagasikara dia noho filomarika ravalomanana satria efa hitanay any zavatra nataony fitotaona izy nitondra be da be ny zavatra vitana ny fitsinjovana ny ankizy mianatra fitsinjovana ny resaka sosialy ny ara-toekarena tena ambony dia ambony tokoa ny tany fampandrosoana tamin'izany fitondrana filoha teo aloha marika ravalomanina izany raha ataontsika ny fahatsiarovana tena marina mihitsy ny teninao bao razafy mahefa izay mihitsy ny mahaparesy lahatra anay io koa izany a le mpitondra mihitsy izany ny jerenao rehefa izy izany maharesy lahatra anao a dia arahanao azy baiko tenenina izay izany dia anaresy lahatra fotikevitra izay hijoroany antokotiko Madagasikara izay hampafantarana azy ary ny disipline izany hoe ny fitsipifehezana izay entina hatrany eo amin'ny ivon'ny antokotiko Madagasikara ka tena miavaka mihitsy izany antokotiko Madagasikara izany tena miavaka izany satria novonoana izany novonoana na tamin'ireny 2009 nisiny fanonganam-panjakana ireny tena hoe novonoana fa tsy maty raha misy ny olona hoe mialy eo amin'ny fitondrana izany a bao raha zafy mahefa tena hoe tonga dia potiky ny antoko politika iny tsy hitantsony hoe izina tsisy tsony fa lasa fa ny antokotiko Madagasikara nisy foana ny fijoroana izay izany tena hoe mampiako satria faharesen-dahatra ilay izy e izay ny olona ao amin'ny antokotiko Madagasikara tsy mba misy an'izany hoe hivadika ao ary na ho ary fa tena hoe izay izany a le antopisiny izany izay le etika politika marina mihitsy ny teninao ianao moa izany bao a tena hoe mbola tanora dia tanora manahoana
ny hoavy ny tanora eto Madagasikara amin'izao fiainantsika izao. Satria ity fandarana ity moa izany araka ny nambarantsika teo tsy ho an'ny vehivavy rery ihany fa ho an'ny tanora ihany koa izay tanora andrekina an'izao firenena izao. Manahoana ny fijerinao ny tanora eto Madagasikara? Saotra anao amin'izay fantany izay ary fina rahelosoa. Raha ny mikasika ny tanora izany moa sady mandray amin'ilay tanora no mandray amin'ilay vehivavy a raha teo. Raha ny zava-misy amin'izao ny jerentsika aloha a, aloha ampisevina kely fa ny tanora no maro anisa eto amin'ny firenena. Ny vehivavy ihany koa no maro anisa raha oharina amin'ny lehilahy eto amin'ny firenena. Ny zava-misy amin'izao fotoana izao a tsy miafina amintsika ny fahasahiranana iainan'ny tanora malagasy. Hoy aho hoe amin'izao tsika raha miresaka amin'ny lafin'ny fampianarana, efa betsaka ireo tanora miala an-daharana, tsy afaka manohy ny fianarana hatramin'ny farany intsony. Raha iresaka ny sehatry ny asa indray tsika dia amin'izao fotoana izao sahirana, tena sahirana ny tanora vao mety mahita asa. Raha mahita asa ary a dia tsy mifanaraka amin'ny diplaoma sy ny fahalalana izay nyratovany. Izany hoe lasa manao asa maika fotsiny hoe aiza nahitana vola dia atao fotsiny ity asa ity fa tsy mifanaraka amin'izay nofinofy sy va izay faniry ilay tanora tiany atao mihitsiny a eo amin'ny fiainana. Ny dokotera raha tapaha kely ny tenao baora zafama dokotera raha ilay olona lasa manao mpamily fiarakaretsakazay zavatra hitantsika eo amin'ny firenena ary tena tazana iainany tanora eo amin'ny firenena mihitsy izay zavatra ankehitriny. Any ka lasa ohatrany hoe ataoko hoe tena lasa vesatra, vesatra eo amin'ny fiarahamonina ny tanora, vesatra ho an'ny tokantrano ndray, vesatra ho an'ny ray aman-dreny mihitsy a ny tanora. Mampalahelo izay toe-javamisy izay ary fina rahelosoa satria tena fahantrana tanora tena sarotra amin'izao mijery aiza no avy ny tanora malagasy. Ho aizintsika ity, maizina, very fanantenana mihitsy ny tanora. Lasa miaina fotsiny amin'ny hoe kolikoly, bizibizina, zavatra maika fotsiny a izay ahitana ny hoe tombo maika fa tsy tena hoe aiza ny ahitako an'izany fiaina nofinofoko tiako izany faniriako izany mihitsy a eo amin'ny fiainana namana ry fina rahelosoa. Eto nefa dia tena te hiresaka hoe raha miresaka an'izay lafin'ny sosialy sy ekonomia izay tsika dia izay zavatra hoe tsy afaka miala, tsy afaka misaraka velively amin'ny politika. Ny politika no mamaritra ny sosialy, politika no mamaritra ny ekonomia na firenena anankiray. Dia te eto te hisarika ny tsika tanora hoe andaotsika raha te handray an-tanana no avisika, raha te tsy ho tompontrano miono, raha tsy te hiraviravy hijery fotsiny hitazapotsiny ny fiainam-pirenena ary setosety fotsiny a izay efa izao hoe natokany ho izao. Misubira moa fiteny amin'ny teny vahiny azy lakosiny kely. Raha tsy te hisubira dia andaotsika ho mpandray anjara mihitsy, mpandray anjara feno amin'ny politika. Andao hisehatra amin'ny politika fa aotsika ny afaka manova, afaka mitondra fiovana, afaka mitondra fomba fijery vaovao a ary ny tanjona dia any amin'ny fampandrosoana ny firenena, hitondra fahombiazana ho any amin'ny firenena. Dia izay nampirisihako ny tanora hoe andao anao politika ahafahantsika mitondra an'ilay fanovana ity tsika entina, ahafahantsika mitondra fampandrosoana any amin'ny firenena satria itsika tanora hoy a no avy. Atsy ataoko hoe ho avy tsoa fa ny ankehitriny ity firenena ity satria maizina ny ho avy ny firenena. Ary raha tsika tanora izay maro anisa no tsy tonga saina dia n'izao hoe andao anao politika, andaotsika andray anjara briky, andray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny firenena. Dia iza sisa na tena antsika eto namana ry fina rahelosoa hitodika any amin'izy tsika, iza ny andrasantsika hitondra fampandrosoana ho an'ity firenentsika ity. Tena marina ny tenao baora zafimahefa. Eo manitikitika anao hoe ao anatin'ny atokotiako Madagasikara misy rantsana lehibe anankiray koa dia ny tanora tiako Madagasikara, ohatrany hoe vehivavy tiako Madagasikara. Manahoana izany fanetsiketsehantsika ireo tanora marobe izay liana amin'izao hidirana ao anatin'ilay atokotiako Madagasikara izao? Mahazo tombony lehibe tokoa ny tanora eo anivon'ny antokotiako Madagasikara satria araka ilay lasantsika teo hoe ny antokotiako Madagasikara dia antoko efa nijoro 50 taona. Ao amin'ny antoko dia misy hatrany ny fitsipy fifehezana, izany hoe discipline de parti, ampianarina hatrany ireo soatoavina hijoroana. Ampianarina ny antoko anatin'ny tanora hoy aho anatin'ny antokotiako Madagasikara ho tia tanindrazana, ho reare irehare fa hoe malagasy, ho tena sarom-piaro amin'ity tanindrazana ity. Ary eo sady ampianarina anana vinam-piaramonina hoe inona raha ianao no eo amin'ny fitondrana. Raha ianao a tanora mandray andraikitra dia inona ny hitanao tetikasa ho fampandrosoana, hoenty mampandroso an'ity firenena ity. Eo izany dia efa ampianarina hikarokaroka sady ary handray anjara feno amin'ny fanapaha-kevitra amin'ny fampandrosoana ny ho avy. Izay mihitsy ilay tena tanora vonona vanona ary tena mandray andraikitra feno tia tanindrazana ihany koa namana fina rahelosoa. Izay mihitsy ilay baora zafimahefa ilay tena mampiavaka antsika tiako Madagasikara e. Tena izy izany a misy fijerena ny ho avy fa tsy ny ankehitriny ihany. Manahoana no avin'ireo tanora ireo
Zay zany tena zava-dehibe zany amin'ny antokotiko Madagasikara ary itovizana amin'ny vehivavy koa zany zay zavatra izay dia anentanana anareo tanora tena mijoroana anareo tena manaova satria iza tsony ny andrasanareo eto amin'ity firenena ity ny zoky ray aman-drenintsika moa dia efa manana ny traikefa tena fahanareo mandeha lalina amin'izany fiainana politika izany. Mifamentsara. Ny tanora izany mitondra ny enerjika sy ny fomba fijery vaovao entina manova ny zavatra hita hoe tsy mety fanarenana ny firenena fa kosa ilaintsika ireo traikefa. Ny ray aman-dreny teo aloha dia anjarantsika no mitondra izay tokony hoe mifameno hatrany izany ny tanora sy ny zoky ray aman-dreny eo amin'ny fampandrosoana ny firenena. Tokony tsy hipetraka fotsiny ho ataoko hoe mpitazana fotsiny, hompitsikera fotsiny, tsy tanora hiteny sanatria hoe leo politika, tsy hoe antsika avy any amin'ny tanora malagasy tonga izay leo politika izay, ratsy ny politika, tsy hanao politika izay fa andaontsika raha hitantsika hoe tsy mety, andaontsika raha manana hevitra fanovana, hevitra hitantsika hoe aomby eo amin'ny firenena dia andaontsika hirotsaka tsehatra. Fotoana izao andao Sahia miditra amin'izany antoko politika izany andaontsika andray an-tanana mihitsy hoy aho tena hoe ho tompony antoka feno amin'ny fampandrosoana ity firenena ikambanana ity. Ka izay misy izao ny antom-pisian'ilay hoe fandaharana Sahia Lasa Izao. Izay izany misy dikany izany izany hoe titre hitondrantsika ny fandaharana izany hoe tena ho sahy ary vonona araka n'ilay nambaranao teo. Ary finina raha elosoa raha tsy hevitsika kely dia tamin'ny sabotsy lasa teo dia nisy ny fionambe izay niarahana tamin'ny vehivavy tiako i Madagasikara natao atao amin'ny QG Belaire. Afaka mba tantarainao ve nanahoana ny fitrangany zavatra tao, inona no niseho tao, inona no afatra lehibe afaka raisin'ny vehivavy, afaka raisin'ny vehivavy malagasy, afaka raisin'ny vehivavy eo anivon'ny antokotiako Madagasikara ihany koa. Tena zava-dehibe izany aloha ilay nataonay tamin'ny sabotsy fivoriam-be voalohany iny. Tamin'ny nisy fotoana anankiray fa fisehoana fotsiny izany. Ny izany vehivavy izany moa izany dia tena hoe miompana amin'ny lafin'ny sosiala izany ny zavatra nataonay. Tena niasa aloha izay alohan'ny nanaovana ny nananganana an'ilay antoko vehivavy tiako Madagasikara. Nisy ny famonjenay andreo gadra politika tamin'ny tatitra saika ho ataon'ny depute teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo me tsy tanteraka. Nisy ireo nampalahelo tena nampalahelo fa lasa nisy roa ambin'ny folo be izao no nigiatra. Tao anatin'izany izany izay vehivavy tiako Madagasikara dia hoe tsika tsy hijery fotsiny andreo olona gadra ireo fa aloha tsika tena hanampy. Teo ny fijerevanay ny fiantsoana ny olom-pirenena rehetrarehetra teto tanindrazana sy tany ampitan-dranomasina. Dia isaorana moa izany ireo izay tsara sitrapo tamin'izany fotoana izany fa tena hoe nanampy an'ireo vehivavy tiako Madagasikara ireo nafahanay nitsinjo ireo gadra politika vita moina afaka ry zareo. Eo amin'izay izay ny ainga. Tena hoe tena fahagagany satria tena olona vitsikely izay tamin'ny voalohany. Nefany rehefa tena niantso tonga be dia be lasa teo amin'ny dimapolo senjato izany tonga tao tamin'ilay fivoriam-be tamin'ilay farany iny nefany amanjatona. Izany hoe tena ilay vehivavy izany tena te handraika andraikitra mihitsy. Teo koa moa izany tena hoe hery lehibe ho andry zareo fa tongavan'ny président Marc Ravalomanana filoha nasionalin'ny antokotiako Madagasikara tao an-toerana izany tena hoe nampahery nankahery anay vehivavy tiako Madagasikara satria rehefa tsy ao moa izy izy ange ny tena rany ny tanjon'ny vehivavy tiako Madagasikara dia hoe ny hametraka azy indray. Tsary tsy ny vehivavy rery moa fa ny antokotiako Madagasikara rehetra sy izay momba anazy izany hametraka anazy indray eo amin'ny fitondrana. Ary resy lahatra tanteraka amin'ilay vinam-piarahamonina izay ny mapany enti ny mpitondra teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny fampandrosoana ny firenena. Tena izay mihitsiny satria efa hita amin'ny maso izany tamin'ny fotoana ny tondrana ange izay vehivavy tena nahatsapa mihitsy hoe nanampy président Marc Ravalomanana. Tena lafi ny fanabiazana, lafi ny fitsaboana, lafi ny sosialy tena hoe tena izany izany tena nety izany tamin'ny fitondranany. Fanamboarany lalana moa dia efa tsy lazaina intsony. Izao lasa tamin'izany tenena hoe tsy azo hohanina ny lalana. Izao nefa tena potika ny lalana, tena potika ary mampitaraina ny olona rehetra mihitsy bora zafy mahefa izany zavatra izany. Fandaniana iray manitikitika na ary finina ray elosoa. Ho anareo vehivavy ianao moa anisan'ny mpitarika ny vehivavy tsika Madagasikara eto Analamanga. Ho anareo vehivavy raha ianao manokana inona ny tokony ho toetra na fitondratena toetra miavaka tokony ho ananany takiana amin'ny vehivavy misehatra amin'ny tony antoko politika tony? Tena marina izay teninao izay bora zafy mahefa. Ianao izany rehefa misehatra amin'ny lafin'ny politika na ho an'ny mpitarika na ho an'ny hoentina dia mila
fanatsana ny tena aloha. Tena hoe io fanatsana ny tena io izany a tena zava-dehibe. Izany hoe mijery a amin'ny fomba mahitsy. Rehefa mijery zavatra tao izany ianao a dia amin'ny fomba mahitsy. Tsy mipilopiloka. Tsy misababaka kosa izy ilay olona izay azafady indrindra izay izany fitenenana. Fa tena hoe mahitsy. Satria ianao izany a ao anatin'ny sehatra politika hoe rehefa ity izany ny tanjona tratrariko a dia tsy maintsy io ihany izany no entiko. Izany hoe tsy mivarotra ny tenanao izany a amin'ny zavatra mandalo. Hitantsika manko eto Madagasikara dia izao Paola Zafimahery. Hitanao rehefa misy ny fanambatambazana olona e. Tsy ataoko hoe tamin'ny fifidianana ihany fa rehefa misy a fanampatambazana olona dia mody omena vola omena zavatra kely. Raha misy ohatra ny grevy mpiasa mpanjakana ohatra na ny mpiasa prive na ny olontsotra dia mody vonjena izany hoe asiana pompier ozy izy ny fitenenana izay tonga dia hoe vonoana fotsiny iny nefa tsy maty akory n'la afo. Ianao izay izany ilay zavatra misy dia hoe ilaina izany a ny mijoro a tsy mifaritra manao ianao a fa mipetraka amin'ny tena hoe lalakevitra izay ataonao. Faharoa manarakarak'izay fifehezana miaro ny fahamarinana. Izay izany tena zava-dehibe mihitsy hoe miaro ny fahamarinana. Tia ilay fahamarinana dia izay izany tena hoe kanondrano sy ny vehivavy izany tsinona tena hoe olon'ny fahamarinana ny vehivavy. Tsy tia an'izany hoe zavatra hafahafa izany fa tena hoe ny marina ihany. Fahatelo manaraka an'izay tsy maintsy miezaka kosa nefany a manatevina ny fahaiza-manao satria tsy mety izany hoe za zao a eto fotsiny nefany a tokony hijery zavatra hafa izany a anafainganana ho an'ny vehivavy manao politika izany a izany a tokony hoeritreretina daholo hoe manatevina ny fahaiza ary rehefa manao zavatra koa tsika tena ataovy amin'ny tena hoe zavatra tsara vita tsara fa tsy zavatra hoe taingitaingina fotsiny ity dia atao zara fa vita. Araka ilay fiteniny ao amin'ny antoko hoe miasa tsara miasa mafy. Izay mihitsiny dia izay mihitsy ilay slogan antsika hoe miasa mafy a miasa tsara nefa ny ao koa ilay hoe ny vehivavy izany tokony hoe mahalala mahavita ary mahay. Izany izany zavatra tokony ho fantatrantsika. Izay izany ny toetra tokony hanana ny vehivavy mpanao politika. Izany moa tsy za rery miteny izany fa ao anatin'ny atokotiko Madagasikara dia efa fihetesina foana a izany zavatra izany. Tokony mijoro a ho modely sy ho fitaratra foana izany ny vehivavy ao anatin'ny atoko politika. Tsy eo anivon'ny atoko politika ihany fa eo an-tokantrano izay misy azy mijoro modely a ho an'ny vadiny. Mijoro ho fitaratra ho an'ny zanany. Eo anivon'ny fiarahamonina koa tokony hitantaratra eny foana hoe izany fa vehivavy mpitarika izany fa vehivavy ao anatin'ny atoko politika dia tena ohatra eo amin'ny fiarahamonina tokoa. Ohatra eo amin'ny fiarahamonina hitondra izay fampandrosoana eritreretsika sy antenaintsika hatrany ho an'ny tian-drazana iombonantsika ity hatrany afiana raha izy. Tena marina izany Paola Zafimahery. Mila mijoro izany tsika. Tena ilaina izany ilay fijoroana satria tena efa araka ny tenenina foana izany hoe mafy a ilay fiainana. Tsy hitantsony ny hatenaina ny mpitondra amin'izao izany a dia za aloha dia miteny fa zavatra tsy tena hoe ilay tena ilainy vahoaka izany ny amboarina amin'izao fotoana ilay fotodrafitrasa izay misy. Raha any atsimo ve ianao ny olona ny aranoana nefa te raha ny fanaovam-bolina. Izay ilay tsy fahaizana mijery laharam-pahamehana hoe aiza ny laharam-pahamehana ny vahoaka, inona ny marary ny vahoaka, inona ny tokony ho vaholana amin'izay zavatra marary ny vahoaka izay. Tokony izay no zavatra mijery hoe aiza ny priorité no fitentsika azy moa hoe mahakasika ny fijaliana sy marary. Tokony miresaka amin'ny vahoaka izany dia ahafahana mamaha olana amin'ny fa tsy varinany amin'ilay rendrarendra sy blinkblink moa fitentsika azy fiteny tanora kehitriny fa izay izany ny marary ny vahoaka dia tokony fantary ny mpitondra izay zavatra izay ary izay no mahatonga ny vehivavy sy ny tanora tokony hijoro akehitriny hoe aha fotoana izao a tokony hijerena n'izany sosialim-bahoaka izany raha tena tiatsika androso tokoa ny firenena dia andaotsika amelanja bebe kokoa ny lafin'ny sosialy sy ny ara ekonomika. Ka ilay izy ilay hoe manara-penitra izany da ohatra ny hoe mahazo laka eto amin'ity firenena ity nefany a reny izao a izaho izao tany Ankazo be tamin'ny herinandro tena nahita misy zavatra amboarina hoe manara-penitra any. Hitako nefany a fa tena raha vao tonga ny camion be mandeha mety mitritra daholo ilay trano satria kitoto ilay zavatra anaovana anazy efa lazaina fa manara-penitra. Tsy alovy e ny sekoly any ambanivohitra ny be tabe. Tsy alovy ireny ny amboarina aloha. Fa ny antsika moa izany ilay zavatra tia ny mpitondra dia ilay fisehosehoana ivelany. Tamin'ny fitondran'ny président Mahakaravalomanana tena nataony mihitsy izay nananganana sekoly be tabe a tany amin'ny tany eto Madagasikara izany manerana nosy tamin'ireny toeram-pitsaboana CSB
tena hitako mihitsy izany tamin'ny savotona izany hoe izany izany ny zavatra sy ka tsinjovana ny zanaka malagasy tamin'ny alalan'ny kit skolaira ny kantiny skolaira natao maimaimpona mihitsy ny fidirana an-tsekoly tany amin'ireny sekolim-panjakana ireny mba tsy hifisika na ny fitsaboana ary an'ireo vehivavy miteraka dia ny zanana natao maimaimpona tsy andoavam-bola tany amin'ireny hôpitalim-panjakana ireny raha tsy hifisika ny tamin'izany ka ilay izy ange izay ilay mahavoatsika tsika izany izao tokony ho tonga saina amin'izay tsy tokony intsony hoe hiain'ny lainga tsara lahatra sy atao andro fa tena jerevy tsara izany ary mandinia mandinika tsara amin'izay amin'izany satria tena ny ho avy ny taranakitsika ny e tsika ny mpampitrotra iva hipampitrosa be da be eto nefa ilay zavatra trosatrosaina tsy misy mandeha any amin'izay zavatra hoe tena ilain'ny vahoaka akoriny fa lasa any amin'ny zavatra hafa ilay izy izay izany tena masana izany pao izay ilay anentanantsika hatrany ny vehivavy sy ny tanora oliana amin'ny politika andao hiady hevitra politika andao hiresaka politika andao hanaraka akaiky ny vaovao politika dia eo tsika mandray anjara mihitsy hoe andao tsika hitondra hevitra amin'ny fanovana hoe fomba fijery vaovao a izao ny fanambinay vaovao a amin'ity raharaha politika eto amin'ny firenena ity izay ny andrasantsika hoe tsika rehetrarehetra mihitsy no hiaraka andray an-tanana ny fiainam-pirenentsika fa tsy andry anizaniza intsony ka andao tsika ho ti politika tena marina izany e izay izany tsy azo dilirina mihitsy izay teninao izay fa tena marina tena marina fa za izany a mba te hiteny koa izany satria vehivavy moa nyresahantsika eto nisy izany be ny tanàna alohan'ny valomanana izany izany a be ny tanàna vehivavy voalohany a teto amin'ny renivohitry Madagasikara ay tena hoe izany vehivavy izany a tena fitaratra fitaratra izany izany a tamin'ny fitondrana ny tananan'Antananarivo na dia hoe vehivavy ary izy tena renim-pianakaviana tena renim-pianakaviana mihitsy izy a ary hainy mitsinjo a nyireo taranaka faramandimby nisy izany tao amin'ny kômina izaho moa nyteny niara-niasa tamin'ny be ny tanàna izany tao anatiny nahita tsara izany izahay fa tamin'izany fotoana izany a tena tsy nanao didiko fe lehibe izay manko izao ny tena olana amin'izao fitondranantsika izao a tonga dia baiko midina dia tsisy mihitsy manelanelana fa tonga dia tsy maintsy taterahany na ahoana na ahoana nisy tamin'izany a ny tena hoe ady nataon'ireo mpanolo-tsaina tsika vehivavy koa moa tena haintsika la vava izany tena io izany tena fosotra lehibe izany amintsika nefa moa izay ny tombony atsika ao amin'ny sehatry ny politika ampianarina mihitsy izany tsika amin'izay hoe ahoana ny fanehokevitrytsika ahoana ny afantsika miady hevitra fampandrosoana izany la tanjona tadiavina dia miady hevitra hoe ahoana nataontsika inona zavatra tokony ho ataontsika ho vaholana amin'ity fahantrany ity fa tena very ny firenena raha tsika vehivavy no hijery fotsiny tsy toky hompitazana fotsiny hompitsikera fotsiny aty ivelany dia izay mihitsy nahatonga naname ohatra ny nelina laora valomanana izany vadiny filoha marikara valomanana izy izany a tamin'ny fotoana ny tondrana tena misy foana ny fampiresahana ary nitsinjo ny sosialy mponina izy misy ireny mpivarotra tena isaky ny taona vaovao mpivarotra manerana Antananarivo hatramin'ny mpivarotra amoron-dalana tonga ao aminazy miarahabany be ny tanàna tamin'izany fotoana izany dia misy ny fampiresahana hoe raha nisy ara ny hoe saika ampiakarana ny ofatsena dia nisy ny fampiresahana dia aloaloha ajanona satria mbola tena sahirana la vahoaka malagasy ny elona laora valomanina be ny tanàna izany tena nitsinjo n'izany zavatra izany ary amin'izao hoe manamarika tokoa izany rehefa vehivavy no misehatra eo amin'ny lafin'ny politika dia mitsinjo ny ara-tsosialy mitsinjo ny fifampijiniana fifampiresahana amin'ny fitadiavana vahaolana raha ny resaky namanarifina raha elo soa teo tena marina izany satria na izany kosa raha aloha ny elona laora valomanina izany nisy mpanolo-tsaina manokana anazy dia président marika raha valomanana rehefa président marika raha valomanana izany manolo-tsaina ny olona iray a raha misy ny olana tsy maintsy mahita vahaolana izy nisy ny olana be da be tao amin'ny kômina Antananarivo renivohitra fa voavahany izany resaka fako a tsy efa ela no nyteny hoe alao averina amin'ny kômina ny samy va tsy nety mory zareo izao moa lasa tsy fantatra tsony hoe miverina sa tsy miverina dia eo izany ny fitsinjovana izany ireo mpiasa tena mpiasan'ny kômina Antananarivo renivohitra tamin'izany a efa misy adimanjato telo arivo mahery fa voaloha foana ny karama mpiasa amin'ny fotoana tena hoe tsy tara tsinitsina eo koa ny mbola famomezany a ireo rehefa tonga amin'ny fety mahazo prime ireo mpiasa ireo mahazo vorona mahazo izao tsisy tsony izany fa tena hoe biscuit ve no menan'la olona izay izany nyteneniko hoe vehivavy tena fitaratra ineny a lalaora valomanana satria nasarotra raha nahazo anazy a dia teo foana izy eo koa izany a miresaka mpanolo-tsaina ny tanàna tamin'ity fitondrana ity vao nisy an'izany hoe be ny tanàna mitory mpanolo-tsaina
Nefa raha ny tokony ho izy aza ampanolotsaina zany tena hoe raisina namana satria ireo manapa-kevitra amin'izay zavatra tianao ampandrosoana ny tanàna an'Antananarivo sy be ny tanàna amin'ny faritra hafa moa zany fa eto Antananarivo no teneniko nefa izao misy vehivavy mpanolotsaina efa indimy izy io a no toriana any amin'ny polisy mbola miandro indray amin'ny namana mpiaraka manolotra fandarana say eto amintsika ka izay mihitsiny zao izy tena fa zany hoe marina tsy mba maty ary tsy maintsy izay foana ilay teneniko hoe tsy maintsy misy foana fa dia mamikoraza aloha izany a mame koraza ny clemence rarinirina izany a amin'izao fandaharantsika Sahia Lasa izao raha izay fanazavany namana arifina raha elo soa izay dia fitinina kely izany vehivavy izany rehefa tonga eo amin'izany fitondrana izany rehefa olom-bofidy a raha naka ohatra kely tamin'ny eny lalao ravalomana antsika teo dia tena niavaka izy a tamin'ny fitsinjovana ny sosialy n'ireo mpiara-miasa aminy a fitsinjovana ireo lafi ny sosialy teo amin'ny fiarahamonina ary indrindra niavaka ihany koa tamin'ny fahaiza mitantana satria tena nahay ny tantana izy raha nyfitantarany nareo moa niara-niasa tao dia afaka nyfampizare antsika hoe ohatra izany izany ny vehivavy ny santsiona ny vehivavy a rehefa tonga eo amin'izany fitondrana izany fanantenana lehibe ho antsika vehivavy hatrany izany namana arifina raha elo soa amara-parana ny fandarana moa tsika izany bora zafy mahefa androany a fa inona izany mba afatra tianao apetraka amin'ireo ireo tanora izany a marobe izay mijery antsika amin'izao fotoana izao teo moa tsika nyresaka ny fahasahiranana iainan'ny tanora izany hoe ireo vesatra ireo dingana iainan'ny tanora kehitriny izany hoe contexte misy amin'izao ny asa tsy misy ny fianarana tsy misy raha miasa ara tsy mifanaraka amin'ny nofinofy tsy valapatra be amin'izay tsony ahy arifina raha elo soa fa te ame fanantenana e te ampitsiry indray ny fanantenana amintsika tanora hoe tsy mbola tara mihitsy a fa fotoana izao dia tsaroko kely ilay tamin'ny fiarabana tratry ny taona izay nataontsika teny afaravohitra niaraka tamin'ny filoha nasionaly antokotiko Madagasikara dia niafatra ny tamin'izay hoe ti taona raika amby roapolo sy roa arivo ity dia taona ny fahasahiana fandarantsika raha teo moa hoe Sahia Lasa izao ka eto a dia miantso antsika tanora ho tanora sahy ho tanora hijoro ho tanora tena samy teny marina milaza marina ary rehefa misy tsy mety a dia andeontsika hiteny hoe tsy mety izao Sahia miteny hoe tsy hitsy ny tsirariny izao zavatra miseho eto amin'ny firenena izao aza manaiky fotsiny hoe ekena daholo izao efa hita fa tsirariny efa hita fa misy fandikana lalàna efa hita fa tsy mendrika ho antsika izao fahantrana sy ampahantrana sy zavatra miseho tsisy te hoe tsisy tombony ho an'ilay taranaka sy ilay firenena mihitsy ny programmanasa sy ny paikady hita amin'izao fotoana izao hitondrana ny firenena dia andeontsika hijoro andeontsika tsy hanaiky fotsiny hitazana fotsiny azo ekeny izao izay tsy mpanao politika fa anzareo mpanao politika izany na manao politika izay na tsy manao politika izay ohatra izao foana ny fiainanay eto te hisarika foana fa ny fanaovana politika ny politika no hahafahantsika mitondra fiovana satria rehefa amin'ny politika tsika no afaka mitondra n'izany hoe atoko fotsiny hoe eo amin'ny cadre juridique mametratsika hoe hifidy an'ity lalànyity izay a ho an'ny zonay hitakina ny zonay ao ntsika ny afaka mitako ny zontsika ao ntsika no afaka mitondra n'izany hoe ti ny tetikasa tia ny projet anay a hoentiny hatsarana izao fiainanay tanora izao hoentiny hanatsarana ny fiainaky ny zanakinay ny fiainany ho avy ny firenenay ka andeontsika anao politika aza atao fotsiny hoe ratsy izay foana matsy rehefa miresaka amin'ny tanora namana sy ohatra izany ny namana arifina raha soa dia mbety miverina foana ilay resaka hoe izay leo politika e tsy natao anay ny politika politika feno fitaka politika feno lainga tsy hojerentsika amin'izay lafiny izay tsony ny politika fa hoe politika no fitaovana atao ke fitaovana etsika mitondra fiovana amin'ity firenentsika ity ary andaontsika ho tanora ny fiovana tanora ny fanovana ny firenena ary dia tena horeharehantsika mihitsy izany any orinany raha tena zao ntsika dia mandray an-tanana zao ntsika dia miditratsehatra dia horeharehantsika mihitsy hoe tsika no nitondra izany anjara briky izany amin'ny fampandrosoana ity firenentsika ity ho an'la taranaka ilay izy namana arifina raha elo soa ho an'la firenena tena mampalahelo mijery an'la zava-misy amin'izao fa izay foana ny any afatra izany hoe andaontsika anana fanantenana alao foana misy fanantenana alao foana manantena fiainana tsaratsara kokoa fa izany hoe tsy endrasana fotsiny ohatra izao ilay fiainana tsaratsara kokoa fa tena miditra tsehatra mihitsy a dia ao ntsika no mijery mitondra fomba fijery vaovao mitondra fomba fanao vaovao dia izay miredareda ao anatitsika foana ilay hoe fitiava-tanindrazana sarim-piaro amin'ilay firenena sarim-piaro amin'ilay Madagasikara ary dia tena hoe reharehantsika fa malagasytsika afaka mitenytsika ny rina firenena mandroso ny firenenay ny taranakay tena taranaka mijoro ary tsy manaiky fotsiny hotsindriny eto ary tsy ho farany tsony ilay firenena fa tena hoe tamin'izay mihitsy nandray an-tanana ny firenenay tena ampyizay ndaondao izay foana izany ihany antsoka hoe andaontsika ho saha andaontsika anao politika andaontsika hiditra tsehatra mihitsy amin'izany fampandrosoana tanjona fampandrosoana lovain-jafy izany a ho an'ity firenena iraisany ity
Tena feno dia feno izay fanambarana izay bora safa mahefa. Tena hoe tsy ho an'ny tanora irery izany fa ho antsika rehetra mihitsy na tanora na vehivavy na lehilahy rehetra rehetra satria ny ho avinao dia enao ihany raiso ny andraikitra. Ny afatra apetrako izany ho an'ny vehivavy tiako Madagasikara mampitarika vonjimaika anay eto Analamanga dia izao. Efa nanao programa isika hoe hoeny amin'ny fototra izany fototry ny atokotiako Madagasikara dia aokatsika mba hijery amin'izay hoe isaky mifokotany izany satria efa tsika efa manana 100 mahery izao eto Antananarivo renivohitra no efa hitanay izany mitarika ny fokoti ny foko vehivavy a eto Antananarivo renivohitra efa afaka miasa nareo tsy misy ny olana amin'ny rafitra satria tsika izany efa mazava be fa rafitra iray a ao an'ny rantsana iray a ao anatin'ny atokotiako Madagasikara sika dia izay izany ny afatra teneniko manarak'izay a amin'ny talata 10 aogositra ankalaza ny faharotonany a ny RMTM izany fankalazana izany moa bo razafa mahefa dia hoe fety izay izany aniversaire fankalazana disoto manatantara tokoa izay daty disoto izay raha eto amin'ny tany sy ny firenena tena manatantara izany tena manatantara izany ka eo no anaingako antsika vehivavy rehetra rehetra ho tonga izany a amin'io fotoana io satria zava-dehibe a ny fahatongavanao dia mankahery hatrany mankahery hatrany antsika izany a amin'ny zavatra izay rehetrarehetra atao satria ny marina tsy mba maty a ary isika koa tsy maintsy mametraka amin'ny fanantenana dia ny fanantenana izany a dia tsy maintsy ho avy ny ho avy mamirapiratra eo amintsika ho an'ny taranakitsika izay izany ny afatra foy fampatsahivana hatrany amin'izay fankalazana ny faharotonany RMDM mpanohitra izay eto Madagasikara izay atao a ao amin'ny kianjan'ny finoana makrobeoririka manomboka amin'ny 6 maraina dia tiako raisina hatrany ilay slogan ampiasain'ny RMDM hoe ny fitiavan-tanindrazana no mampiray antsika izay mihitsy ilay izy hoe ny fitiavan-tanindrazana no aoka hampitambatra antsika rehetra no aoka hampiaraiasa antsika rehetra tsy vehivavy fotsiny namanary fina ray elosoa tsy ny lehilahy fotsiny a tsy ny efa tanora tsy ny efa zokinjokiny a fa itsika rehetra miaraka miombina amin'izany fitiavan-tanindrazana izany a miara-misalahy amin'izany fampandrosoana izany a no tena indrasan'ity firenena ity fa kosa tiako tsindriana foana hoe rehefa hitanao fa misy tsirariny rehefa tsy mandeha amin'ny laoniny ny fiainam-pirenena dia sahia mijoro sahia miteny hoe tsy mety izao sahia manao contre pouvoir fa tsy manaikinaiky foana tsy mionina foana amin'izay vitana sy anjara eto aza misubira hoy ny fiteny vahiny fa andaontsika hijoro hoe tsy mety izao izay indrindra ny antom-pijoroan'ny mpanohitra eto anivon'ny firenena hoe aa rehefa mandeha mibilila tsany amin'ny fifanarahana ny lalana hizoro amin'ny firenena rehefa hita fa mihamahatra ampahantraina vahoaka malagasy dia samy joro ny antokom-panohitra dia eo foana ny tenentsika hoe tsy ho an'ny antokom-panohitra ny antokom-panohitra dia manasa ny vehivavy a ny tanora ny sokajon'olona rehetrarehetra mihitsiny a izay mahatsapa fa hoe misy tsy mety sy tsirariny eto amin'ny firenena dia tsika mpanohitra no antsoana hatrany hijoro amin'izay tsy fahamarinana izay tena marina tsy ho raitsy kombakomba tsy raitsy kombakomba amin'ny zavatra tsy mety sy tsitsiny eto amin'ny firenentsika fa izay ihany no mampahantra antsika inamanary finina ray elosoa tena marina izany bora zafy mahefa eto zaza ampy dia ampy izay fanambarana natao izay a fanentanana antsika fa eto zany izay miravavy a bora zafy mahefa sy ary finina ray elosoa dia mametraka ny veloma mandra-piona indray a amin'ny herin'ny andrio toy izao indray ny fandarantsika Sahia Lasa afatra farany alohan'ny amaranana fandarana dia mahatsiaro ireo zandry a nala fanadinana mpanjakana bakaloria izay atao amin'ny latsinainy izao mirary soa sy fahombiazana ho anareo a dia ho tafita amin'ny tanjona iriana sahady veloma mandra-piona tompoko